Efa niatnanomboka ny taona 5 amby 8 ny asa fanarinana nirovany manjaka miadana no ny tsy fampiny tetibolana tanterana izany hoe ny misterany vakoka mbola ny 50% fanarina ihany anefa novita hatramin'izao. Natsanganandro ny vovonana firaisankina ho an'ny fampandrosoana na ny FFT ivondronan'ireo ministra sy ireo parlementaire mpomba ny fitondrana. Miaiky ity vovonana ity fa mbola maro ireo ezaka tokony ho tanterahany ny fitondrana ankehitriny anarenana ny firenena. Mila tsarena ny kalitaony ireo sakafo amidy eto an-toerana ho ny Klam na ny vondron'ireo laboratoara misana ny fitiliana sakafo eto Madagasikara. Variana amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ireo sakafo ahondrana ny ivelan'ny fotsy mantsy ireo mpandraraka mampiandanja ny kalitaon'ny vokatra jifaina eto an-toerana. Tsy afa miala amin'ny fisiny ireo trano tombokaitsoany Madagasikara fa ny fanatsarana azy ireny no ametrahana tetikasa amin'izao fotoana izao hoy ny talen jeneraly ministera ny fanajariana an-tany. Tokony izy kosa amin'izay anefa nitetika samivaingana amin'ny fanajariana ny tanàna sy ny fanatsarana ireny trano tomboka ireny fa tsy hijanona ho resaka ambony latabatra fotsiny ihany hoy ny avy amin'ny kômina Antananarivo renivohitra. Manatra ny rahabatoko lasy tompoko vavy manasantsika indray hianaraka izao fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Efa niaty nanomboka ny taona 5 sy 8 arivo ny asa fanarenana ny rovan'ny manjaka miadana no ny tsy fampiny ny tetibola anatanterana izany hoy ny ministeran'ny vakoka mbola ny 50% ny fanarenana ihany anefa no vita hatramin'izao. Misokatra ho an'ny mpitsidika kosa ny lapa ao anatin'izao fiatohany asa izao ho fanamariana ny 25 taona namay ny rovan'ny manjaka miadana nisy ny famelabelarana no tanterahany ministeran'ny vaka mikasika ny tantaran'ireo rova fanajadiana. Eo amin'ny sariny eo mikarina fijanona. Iray amin'ireo vakoka miisa 250 arovany eto Madagasikara androvan'ny manjaka miadana na dia mbola ao anatin'ny fanarenana azy. Anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara sy ny tanàna Antananarivo ny fisiny ity rova ity izay anisan'ny ngeza indrindra eto Madagasikara. Na dia tsy mbola vita azona mantsy ny fanarenana dia misokatra ho an'ny mpitsidika ny rovan'ny manjaka miadana. Noho ny tsy fampiny ny tetibola efa tamin'ny taona 5 amby 8 arivo no niato ny fanarenana androva. Ny sakana moa izany raha ntsika mahafantatra foana fa eo ny hoentimanana zay lafi ny hoentimanana izay izany a no atao hoe misy sakana kely angamba ozy a iry fanazana zany a efa anatin'ny tetikasa sy ny tetibolany fanjakana malagasy ihany a ny a hoentina anaovana an'izay a anatanterana an'izay asa mbola tsy vita izay. Ny fanjakana no andray an-tanana ny fanarenana amby no hiatrany ministeran'ny vakoka. Raha nitomana tamin'ny taona 5 amby 8 arivo 8 milliard ariary ny tetibola ilaina amin'ny fanamboarana. Ho fanamariana ny 25 taona namay ny rova ny manjaka miadana kosa dia nisy ny famelabelaran-kevitra mikasika ny tantaran'ireo rova no tanterahan'ny ministeran'ny vakoka. Tondresaka fandarana ady hevitra arantsika eto amin'ny TV+ Madagasikara sy ny Radio Plus isaky ny alahady amin'ny 8:00 PM. Famerenana talata amin'ny 4:00 PM sy ny sabotsy amin'ny 5:00 PM. Ny fitsaram-bahoaka izay indray no ady hevitra hoentina ao anatin'ny fandarana tondresaka rahampitsoalina amin'ny 8:00 PM eto amin'ny TV+ Madagasikara. Raha mahaliana antsika ny anaraka izay ady hevitra izay avy anatrany mahakasika ny fitsaram-bahoaka sy ny tontolony manodidina an'izay hitondran'ireo vahiny sy fanehoan-kevitra sy ady hevitra ihany koa dia azadinoana ary ny manaraka ny fandarana tondresaka ho amin'ny rahampitso alahady amin'ny 8:00 PM. Fahevatika amin'ny pejin'ny politika isika eo anatin'izao fampahalalam-baovao izao ho nitsangana androany ny vovonan'ny firaisankina ho an'ny fampandrosonana ny FFT ivondronan'ireo ministra sy ireo parlementaira mpomba ny fitondrana. Miaiky ity vovonana ity fa mbola maro ireo ezaka tokony ho tanterahana ny fitondrana anarenana ny firenena nanambara kosa ny fireo mpikambana fa tsy vita ao anatin'ny 2 taona sy tapany ny fanarenana ny krizy politika ny taonany maro. Fitiavana doany homenkarina fijanona. Nampahafantarina ireo ministra sy solombavam-bahoaka ary mpanao politika samihafa mpanoana ny fitondrana ny mpanao gazety androany ny fivondronan'izy ireo ao anatin'ny vovonana firaisankinina ho an'ny fampandrosoana na ny FFT.
notanisan'izy ireo fa efa mivena tsikelikely amin'ny toerana misy azy Madagasikara amin'ny lafiny politika, amin'ny sehatriny toekarena sy ny lafiny fanabeazana amin'izao fotoana izao. Taraverina amin'ny agoa fanomezana aika avao ny lafiny ara-toekarena ny lalàna momba ny troape na partenariat public privé izay fanankatoavin'ny parlementa ro antonta. Fahazahoana ny famatsiam-bola FMI ny FEC facilité élargie de crédit izay mariana fa manomboka ny taona 7 avy izao no hahafahantsika mampiasa azy. Fivoriana ny alàna tamin'ireo mpamatsy vola tamin'ny taona 1948. Famina vinana ny ovitompon'ny arika arena ho 500 raha toa ka 700 izany teo aloha. Niverina ny financement Union Européenne 11e fête. Ny akeny firoapikambana ao anatin'ny FFT fa mbola miaina ao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka. Tsy midika hoe tonga lafatra tanteraka ny fiainan'ny vahoaka Malagasy amin'izao fotoana izao. Ary lasa paradisa Madagasikara. Tsy voatina angamba an'izay. Fa ny zava-dadina zay dia zao hoe tiana songadina dia représentativité nationale izay ananan'ity firaisankina ho fampandrosoana ny tahotazana ity. Misy ny ezaka natao a, misy ny vita, mbola be dia be koa ny miandry a, dia izay zavatra ay a ifanongonana ao anatiny amin'ny fomba demokratika. Izay zany tian'ny FFT hosoritana. Fa raha ilaza antsika hoe dia tena anatin'ny fahasambarana ny Malagasy tsy marina zany. Afaka maneho hevitra ankahalalana ireo antoko politika na ny fiarahamonim-pirenena manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ho hatrehan'ny FFT. Nanamafy anefizy ireo fa ny FFT ivondronana ny solombam-bahoaka sy ny minisitra no tena mahasolo tena ny Malagasy manontolo noho izy ireo lany teny anivon'ny vahoaka. Ho an'ireo pejim-baovao samihafa kosa indray sy mila atsaraina, ny kalitaon'ireo sakafo amidy eto an-toerana hoe ny CLAM na ny vondron'ireo laboratoara misaona ny fitiliana sakafo eto Madagasikara, avariana amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ireo sakafo aondrana ny ivelany, mantsy ireo mpandraraka mampiendanja ny kalitaon'ny vokatra jifaina eto an-toerana, anto mitarika amin'ny forongatry ny aretina azo avy amin'ny mikroba ny tsy fijerena ny kalitaon'ny vokatry ny sakafo amidy eto an-toerana ho hatran'ny CLAM. Manana fanamariana mara-dalàna sy manara-penitra azy avokoa ireo vokatra sakafo aondran'i Madagasikara ny ivelany. Mahafeno ny fepetra iraisam-pirenena izy ireo matoa afaka amidy any amin'ny tsena. Maro amin'ireo vokatra vita Malagasy moa no miavaka noho ny kalitaon'izy ireo tsara kokoa. Hatreto anefa, mbola variana amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra aondrana ny eto Madagasikara. Ho an'ireo laboratoara fitiliana ny kalitaon'ny sakafo anefa, dia tokony ho jerena ihany koa ny fanatsarana ny kalitaon'ny sakafo amidy eto amin'ny tsena anatiny. Raha ohatra hoarina amina zavatra misy ao anatin'ny sakafo, hita ao daholo ve sakafo hitantsika ho antsika andavanandro a ahitana ny ilayntsika rehetrarehetra ve? Izay anankiray. Hatsarany a hoarina amina tsy fisihan'ny bibikely ao anatin'ny sakafo. Amin'ny teny siantifika moa ilay izy dia hoe absence na contamination microbienne. Misy an'izay ve ny sakafo hoanitsika sa feno mikroba? Zavatra tsy azo ekena zany sakafo a misy mikroba zany. Dia hatsarany a amin'ny lafiny misy zavatra hafa ve ankoatran'ilay sakafo ao anatiny, misy vato ve sa misy inona? Zay hatsarany takiana ihany koa. Hatsarany amin'ny tsirony ilaina ihany koa zay. Zay no resahana androany. Notanterana omaly ny fikaonandoh isan-taona fanaondro laboratoara na fitoliana sakafo eto Madagasikara izay ny adina hevitra mikasika ny kalitaon'ny sakafo jifaina eto an-toerana. Tsy afa-miala amin'ny fisian'ireo trano tomboka intsony i Madagasikara fa ny fanatsarana azy ireny no ametrahana tetika asan'izao fotoana izao ny Italy Jeneraly Ministera ny fanajariana an-tany. Tokony izy kosa amin'izay nefa ny tetika asa mivaingana amin'ny fanajariany ireny trano tomboka ireny fa tsy hijanona ho resaka mbola tabatra fotsiny ihany izany hoe ny toanivon'ny kommune Antananarivo renivohitra no faranana tamin'ny tsenandro ity moa teny amin'ny lapan'ny tanàna ny dingana faharoa amin'ny fandarana asa mikasika ny fanatsarana ny trano tomboka na ny bidy amin'ny vily eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fandarana asa PPAB. Mikarandrimbolaza, Iary Fidirakotomanala. Trano tomboka avokoa ny 70% ireo trano naorina tamin'ny taona 2020 teto Antananarivo. Noho ny famaroan'ireo trano tomboka, tsy vahaolana intsony ny fanafoanana azy ireny
fa ny fanatsarana azy ireny no irosoana hoy ny tale jeneraly ny ministera ny fanajariana ny tany. Amin'izay indrindra no hijerevan'ny firenena mikambana hoe tsy eto intsony ilay eritreritrika hoe ho foana tanteraka zany bidonville zany, fefa hiainana ary mampiatrahana olona maro ao anatin'izany. Fa ahoana ny fomba hanatsarana azy? Tsy maintsy izay a no dingana, tsy maintsy jerevana ho sehatry ny firenena. Ary ny governemanta amin'ny alalan'ny ministera ny fanajariana ny tany dia ametraka an'ilay programma nasionaly fanatsarana ny tranotomboka sy fianatsarizary, hoe ahoana ny fomba ahafahana manatsara ny fiainan'ny olona ao anatin'ireny a, fa tsy ny fanilikiliana azy a na ny famogorona teraka an'izany dia miainka amina politika nasionaly a sy arahana mitantana amin'ireo tanàn-dehibe eto Madagasikara. Ambaran'ny mpanolotsaina manokany ben'ny tanànana Antananarivo renivohitra kosa fa tokony isy amin'izay ny tetikasa mivaingana ho tanterahana avy hatrany aorian'ny atrikasa andinihana ny anatsarana ny tranotomboka. Misy plan d'action mazava mihitsy zany a, ary misy coordination ka zay la coordination zay ny tena ilaina amafisina bebe kokoa, satria ny tanàn-dehibe indrindra indrindra amin'ny makapitaly an'Antananarivo a, io ny vitrine hitarafan'ny olona antsika, ka anjarantsika no miezaka manao ny tandrifontsika rehetra atongavana amin'izay a, hoe mba hoe tsy hojanona atelier fotsiny fa arak'ilay teny tamin'ilay afatra madame le maire teo a amin'ny phase 3 tena mba isy action concrète mihitsy a, zany hoe isy vokatra azo sapahitanana hoe niova ny tanàna Antananarivo indrindra indrindra amin'ireo bidonville ireo. Novarana androany teny amin'ny lapan-tanàna ny dingana faharoa amin'ny fandaranasa mikasika ny fanatsarana ny tranotomboka eto Madagasikara na ny PPAB2. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny trano finenana ihany koa ity hetsika androany ity. Lala mirefy telonjato metatra mampijaliny mponina no vita beton ao amin'ny kommuna Ivatso. Maharitra ary mora kokoa ny lalana vita amin'ny beton. Raha nambarany ben'ny tanàna eny an-toerana fa mahatsimbolan'ny kommuna Madidio no nanatanterana ny asa ireo mponina manodidina ihany kosa no nokaramaina amin'ny fanamboarana ny lalana fanadihadiana. Eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarintsoa. Anisan'ny nampitaraina ny mponina ao Ivatso ity ampahan-dalana iray ity, indrindra rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao. Efa taonany maro no tsy nisy ny fanamboarana ny lalana. Iray volana lasa no nanomboka ny fanamboarana ny lalana ary volan'ny kaominina Madiodio no nampiasainy. Natao tara beton ihany koa ny lalana mba haharitra kokoa raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna. Ny vola hetra avy any amin'ny vahoaka no averinay amin'ny vahoaka amin'ny alalan'ny lalana tahaka izao. Ao anatin'ny fotoam-pahavaratra isika izay mampijaly mponina tokoa ny toerana izay misy antsika dia miditra amin'ny fanamboarana izany izay amin'ny alalan'ny fanaovana an'ity beton compacté ity izany a no ataonay amin'izao fotoana izao. Izany hoe tsy manao tary izay na goudron fa io beton io izany no atao. Everina fa maharitra tokoa ny faharetan'ny lalana izay ataonay amin'izao fotoana izao. Efa miditra ihany koa izay manao ny tatatra kely maro sy ny lakandrano maro samihafa raha atao anatin'ity kominity a, ary ny fanadiovana izay everinay fa tsy maintsy irosoana mba hialana amin'ny olana hiatrehantsika ny fahavaratra amin'izao fotoana izao. Mampanantena ny mponina izay fa ho vita ao anatin'ny fotoana fohy avokoa ny lalana rehetra izay ataonay toy ity atya Andraondrikely quartier 5 ity. Natao andraisana ny frankofonia ihany koa no anton'ny fanamboarana raha ny nambarany ben'ny tanàna. Efa nahazo EPP vaovao ihany koa Ivatso rehefa may ny EPP teo aloha. Efitra roa no nisy ary misy efitra miisa enina amin'izao. Amin'ity taona ity ihany dia afaka ampiasaina ny efitra ny fianarana hoy ny ben'ny tanàna. Famitetina folo lavitra isariary ny nanambarany ireo fefiro lehibe miisa dimy simba manodidina an'Antananarivo nandritra ny rivo-doza tamin'ny taona 2020 enina ambin'ny folo amby roa arivo lasa teo. Efa vita avokoa amin'izao fotoana izao ny fanarenan'ireo fefiro ireo mialohan'ny fotoam-pahavaratra. Iray amin'ireo fefiro nasiam-panambaran'ireo ny amin'ny kommuna Ampahitrosa izay mitetina hatrany valonjato tapitra isariary ny tedibidin'ny asa fanambarana fanadihadiana. Eo amin'ny sarin'ny Mekarina Fitsoana. Nitondra faisana tamin'ireo rivo-dozana andalo teto amintsika ny kommuna Ampahitrosa noho ny fahavakisan'ny fefiro teny an-toerana dia tondraka avokoa ny ampahambetsaka tamin'ny kommuna. Tsy afaka namboly ny mponina ny saronjato tafo izay nivelona tamin'ny fambolena. Efa vita kosa amin'izao fotoana izao ny fanarena ny fefiro io nahatratratra ny amin'ny valonjato tapitra izy sariary ny tetibola nanaovana ny fanamboarana izay fiara-miasa tamin'ny APIPA. Tetibidin'izy ity dia 867 millions d'ariary.
zava-dehibe ho an'ny vahoakan'ny kommune Paitrosy ity foto-drafitrasa ity satria raha tsahivina ny tantara dia nampitondra fahaizana ny vahoaka tokoa ny fandalovany ny tondra-drano tamin'ny 1940 iny izay nahatonga ny fahavakisany tony fefiloha tony a izay nisy fiatraikany betsaka teo amin'ny lafin'ny fambolena fambolem-bary tetsy amin'ity faritra ity. Misy 5 ireo fefiloha lehibe rava ny rivo-doza tamin'ireo manodidina n'Antananarivo ka nolona fanamboarana ho ny Ampipa 1,000,000 ariary ny tetibolana nanatanterana ny fanarenana ireo fefiloha rehetra ireo. Ny tetibola tamin'iny niatrika tamin'iny le dega tamin'ny 2015 izy izao a teo amin'ny 10,000,000 d'ariary teo no nety fanjakana niatrika an'izany rehetra izany a. Ty izany a de teny amin'ny faritra Sabotsinamena dia iny nanaovana ny curagena andretany. Tsy misy atahorana intsony noho izany sy ny tondra-drano amin'ireo faritra ireo noho ny fahavitany asa fanamboarana mialohan'ny fitoam-pahavaratra hoy hatrany fanazavana. Tsy maraka ny fivarana eo amin'ny sehatry ny fanafody ireo mpitsabo eto Madagasikara raha ny fanazavana tsy ampy ny fampahafantarana ireo mpitsabo ny mikasika ireo fivarana eo amin'ireo karazam-panafody vaovao tsy mitsamitombo anefa ny famokarana fanafody indrindra ireo fampiasa matetika anamorana ny fahafantarana ireo karazam-panafody mivoaka eo amin'ny tsena misy ny trano kalavaovao nosokafany ofama fa ny ireo mpitsabo mahafantatra ireo karazam-panafody mivoaka vaovao sy ihany koa ahafahan'izy ireo manao kaomandy mifanaraka amin'izany. Eo mikarina efitrany. Tara ny fampiasana ireo karazam-panafody vaovao eto Madagasikara raha hoarina amin'ireo firenena hafa hoy ny ofisy misaona ny fivarotam-panafody eto Madagasikara na ny OFAM. Misy amin'ireo karazam-panafody no efa niasa mihoatra ny herintaona amin'ireo firenena hafa vao tonga eto Madagasikara. Misy fiatraikany amin'ny fandraisana amin'ny tanàna ny fitsaboana ireo marary anefa io tsy fahafantarana ny mpitsabo ireo karazam-panafody vaovao io. Olana io amin'ny resaka fifandraisana ohatra hoe izay zao mahafantatra hoe misy fanafody vaovao tonga efa afaka amidy atao amintsika fa misy ireo mpiasan'ny fahasalamana tsy mahafantatra anazy a fa mbola ilay prescription ilay fanafody taloha foana no arosiny andro marary. Izay koa izany anisan'ny tanjona lehibe ho amin'ity androandroany sy rapitso ity a ampahafantatra hoe zao indray ny zava-misy, zao ny zavatra azo atolotra dia zao no afaka ataon'ny OFAM manoloana andro mpiasan'ny fahasalamana ireo. Misy araka izany hitrany ka lavaovao fa ny mpitsabo sy ireo mpizehatra amin'ny fitsaboana mijery ireo karazam-panafody vaovao mivoaka eo amin'ny tsena iraisam-pirenenina azo ataony koa ny mandefa kômandy amin'ny alalan'ny hitrany ka lio ho an'ireo fivarotam-panafody rehetra manerina nosy. Misy ihany koa ny varavarana misokatra izay tanterahan'ny OFAM mandritra ny roa andro etsy anosy. Tsy tao anatin'ny laharam-pahamehana ho an'ny hôpitaly be felatanana ny fananganana foto-drafitrasa manaraka ny fenitra ho an'ny sampandraharamy sabo ny fo ho ireo mpianatra mpanao fikaroana tsy mandeha ny ankamaroany herinaritra sy ny fitaovana fandefasana ny oksigena raha ny vokatry ny fanadiadiana nataon'izy ireo nisy arak'izany ny fanampiana nomen'ireo mpianatra avy anevo ny sekoly ambony tsy miankina iray ny hôpitaly be felatanana fitiavana adony hivrasata. Ankoatra ny olana amin'ny lafin'ny fitaovana tahaka ny fandriana, ny herinaratra sy ny fitaovana ilaina amin'ny fandefasana oksigena, mianao anatin'ny loto ihany koa ny marary eto amin'ny sampandraharaha mitsabo ny fo hoy ireto mpianatra mpikaroka ireto. Ny tena gravy be aloha izany tao anatiny a, tena hoe insalubre izany ilay efitrano nefa ny marary no tsabona ao anatiny. Ohatra fotsiny izao hoe le fandehanana oksigena ireny tsisy nandeha intsony nefa ny olona tena marary fo izany le mipetraka ato mila hoe toerana mba madio ahafahany miala sasatra tsara mba ahafahany miaina tsaratsara kokoa anatin'ny fitsaboana anazy. Ny zavatra nomenay tato aloha izao izany a dia fanamboarana ny trano efitrano anankitelo tato amin'ny service de cardiologie. Tao anatin'izay izay a nanao fandokoana rindrina. Talohan'izay aloha izany nampivona verenina namboarana mihitsy ilay rindrina fa efa simba be dia tao koa ny plafond sy ny sol dia ny ankoatr'izay nanamboatra koa izay ny varavarana sy ny varavarankely rehetra dia ny installation elektrika an'ilay sala telo ny verenina namboarana taony fa efa tena tsisy nandeha tsony daholo ny jiro. Mila tohizana ny ezaka ho fanatsarana ny toerana tahaka izao ireo mpiara-miasa amin'ny hôpitaly sy ireo tanora mpikaroka. Leur démarche était intéressante et c'était une démarche généreuse. Alors chaque fois qu'on peut, il faut essayer de pousser et aider les démarches généreuses.
et ils ont le cœur généreux, malgré le fait qu'ils ont des études lourdes à faire. Et donc, ils ont pris de leur temps, ils ont pris de leur esprit, ils ont pris de leur cœur. Et on était motivés, donc extrêmement motivés avec les entreprises. Natolotrany hôpitaly be filatanana omaly ireo efitrano vaovao voaloko sy nametrahana herinaratra ary ny fandriana vaovao. Amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa indray izy dia omaly no tanteraina teny amin'ny tobra Tsimandrava ny fanolorana ny amboaran'ny sexe ny commande ny zandarmarie nandritra ny lalao fifanitsanana nataon'ny zandarmarie ny 60 jona lasa teo teo amin'ny taranja volleyball sy ny basketball no nanaovana ny fifanitsanana ny sekretariam-panjakana amidin'ny zandarmarie pirenena sy ny commande ny zandarmarie moa no nanolotra ny amboara omaly izorabarjaona rivondrenarjaona. Teo amin'ny taranja volleyball maherin'ny 50 taona, resin'ny FIGN tamin'ny 7-3 no ohatra ny sekolin'ny zandarmarie Eugène Ambositra. Volleyball latsaky ny 50 taona kosa, resin'ny détaché tamin'ny 7-3 no ny ohatra ny GBSM. Ho an'ny taranja basketball kosa indray, teo amin'ny maherin'ny 50 taona, ny CRGN Antananarivo no nibatany amboara manoloana ny CFS tamin'ny 13 no 20. Ho an'ny basketball latsaky ny 50 taona kosa, izay natao omaly ny lalao famaranana, dia resin'ny CRGN Antananarivo tamin'ny 16 no ny 15 ny CAM. Ilaina ny fanatanjahantena hoy ny sekretaram-panjakana mihodidin'ny zandarmarie pirenena ary nisy ny afatra nomeny ireo mpilalao nanditra ny fanolorana ny amboara. Izaho teo nahita fa manana fo sportif daholo ny zandarmarie treto dia toizo mety izany tsy azo ekena kosa nefa ny colonel Rapoa raha ohatra ka ny sekoly a dia resin'ny territorial tsy azo ekena zany amin'ny heritaona raha sitrapon'andriamanitra dia manome supercoupe zeky. Laza ny SEG ny General Pazadidier fa izy ny supercoupe atolono an'ny ekipa mibatany amboara mandritra ny fifaninanana ara-panatanjahantena eo anivon'ny zandarmarie pirenena amin'ny taona ho avy io. Intelo ifanesy zay vao definitive. Ny sokatra androany ary fanaram-pitso ny hetsika tokontany etsy amin'ny kôlizeo Antsonjombe hetsika moa izay varotan'ireo karazana fiara sy kojakoja mifanaraka amin'izany afaka mitsidika ny toerana fokoana ireo olontsotra nareo orina sagoavana mitady fiara tsara kalitao amin'ny vidiny rary 2,000 kosa ny fandraisana anjara sy fitipidirana amin'ity hetsika tokontany etsy amin'ny kôlizeo maity fanazavana vetrany. Fiara isan-karazany no ampirantiana sy amidy eto mahita ny anjarany avokoa na ireo olontsotra na ny orinasa ary indrindra ireo tia fiara. Deux jours ny hetsika izany hoe anomboka androany ilay izy anomboka tamaraina tamin'ny sivy mandra-patonga ny rapitso ariva izany hoe ty amin'ny kôlizeoma misy atsika kôlizeoma ety Antsonjombe ety tsy mahafantatra angamba ny parking atao anatiny ity rehefa mitsofoka avy eo aloha izany dia misy fidirana dia 2,000 ariary isaky ny olona dia miditra atao anatiny ato dia mijery fiara dia mihinakanina raha ohatra ka hihinakanina dia milalao raha toka hilalao. Ny tena tanjona azo atao hoe fampiratiana fiara izay vola voalohany eto Madagasikara nisy ihany ny atao hoe fampiratiana fiara amin'ny fomba hafa fa tizana ohatrany hoe braderie ohatrany stylana braderie ana fiara izany hoe particulier sy ny misy ihany koa ny orinasa miara-miasa aminay eto ny CT Motors sy ny ohatr'izay no mampiranty ny fiarany ary fivarotana ny tena indrindrindrindra amin'ilay izy fa tsy hoe ampiratiana fotsiny hoe ireto ilay fiaranay fa fivarotana ny fiarany particulier sy ny société. Ny priany abordable be mihitsiny satria izay no mahatonga an'ilay izy hoe ohatrany hoe atambatra anatina toerana anankiray izany hoe afaka misafidy tsara ny client izay tonga ety afaka mijery hoe inona mba mety mampetipety anazy raha miaraka amin'ny fianakaviana izy dia misy coin sakafo misy coin filalaovana sy ny sisa fa ny ankizy milalao mandritra ny ray aman-dreny mijery izay fiara mety mahasoa anazy ary manentana manokana mihitsiny mba hanantonana ety satria misy karazany fiara afaka isafidianana maro ety ary particulier ny tena betsaka. Ankoatry ny fampiratiana ny fiara dia misy ihany koa ny toerana natokana ho any ankizy sy ny toeram-pisankafoana ahafahana miala voly. Dia izany koa no mamarana ny fampahalalam-baovao ankasitrahana isika nanaraka izany sy hatramin'ny farany ankasitrahana hatrany kosa nefa isika tsy misaraka amin'ny TV+ mandra-pitafa indray tompo lasitokovavy.